Soa mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Merci toi amilay nettoie vaovao. Nettoie, nety vera. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de découper, essayez Gliss Intense Thérapie. Saradis, société de distribution représentant des grandes marques Premier, Paperline, Lexi, Ecores, fourniture de qualité à prix compétitif au meilleur service. Tsy mikarika izay tsara ho an'ny zanaka sy lipi. Ianao koa raha tianao ny zanakao, safidio sy lipi. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. miara-batompoko aritonga soto anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao amin'izao herinandro vaovao izao indray alatsinainy fa 9 ny volana septambra ireto ny lohatentsika. Hita amin'ny peta-drindrina isaky ny bureau-ny OVEC ny lisit'ireo candidat ny ekena hifaninana ao amin'ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsain'ny tanàna. Ahita vokatra afaka volana vitsy kosa ny mpisihatra raha-toekarena sy ara-pizahantany amin'ny lakandrany Panganal izay efa nanomboka ny asa fanamboarana. Ao anatin'ny 3 andro avy izao dia afanatran'ny andro raha ny nambarany sampanampamantatra ny toetry ny andro etsy Ampandrinomby. Vinavinaina evoaka amin'ny zoma izao kosa ny vokatra ofisialy ny valim-panadinana BEPC. Ary eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena tobo famokaratsoloka lehibe iray tao Arabia Saodita no niara-ny fanafiana ny sabotsy lasa teo vokany nahita mpisondrotany avokoa ny vidisoloka saika maneran-tany. Angafaliana trano tompoko lahy sy tompoko vavy no hitsidianay ny tokantranonao amin'ity alina ity asaina ihany koa ianao anaraka ny logity hatramin'ny farany. Dia rosotsika ireo vaovao izay nisongadina tamin'ity androany ity sy ny maro hafa ihany koa. Azany dia 8 amin'ny peta-drindrina isaky ny bureau-ny OVEC ny lisit'ireo candidat ny ekena hifaninana. Amin'ny 14 septambra kosa ny seny Foibe no amoaka ny lisitra ofisialy n'ireo candidat manerana ny Madagasikara. Ny 19 septambra no fotoana anaovana antsapaka amaritana ny laharan'ny candidat ao anatin'ny bileta tokana ary aorian'izay no anomboka ny fantanany print izany any amin'ny imprimerie nationale. Indro ampahafantarina amintsika ato anatin'ny angom-baovao miarosoro jiravaka sy misa razavin-jatovo ary ireo daty tsara ho fantatra momba ny fanomanana ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina. Faritra 10 eto Madagasikara no nahazona antotanisa mikasika ny candidat ben'ny tanàna sy mpanolotsaina. Isan'izany ny faritra Analamanga ahitana candidat ben'ny tanàna 900 sy candidat mpanolotsaina 13 sy 700. Ho an'ny faritra Ibongilava 7 ny candidat ben'ny tanàna ary 5 ny candidat mpanolotsaina. 7 kosa ny candidat ben'ny tanàna ny amin'ny faritra Itasy ary 5 ny candidat mpanolotsaina. Raha ny anivaka nakaratra indray 4 sy 7 ny candidat ny rotsaka ben'ny tanàna ary 2 sy 9 ny candidat mpanolotsaina. Ho an'ny Diana 7 sy 9 ny candidat ben'ny tanàna ary 7 ireo ny rotsaka hovidiana mpanolotsaina. Sanatriny zanaka rejet ny dossier zany hoe zany tsy nafeno fepetra izy dia manana 48 heures indray zay voalazany lalàna afahany mampiakatra any amin'ny CENI zany mpiakatra zay requête zay zany dia aorinan'izay indray miandriny zay 48 heures zay zany validation CENI hoe ekena na tsy ekena ny firotsahana. Tapitra omaly tamin'ny 10 ny asan'ny OVEC eo amin'ny fandiniana ny antota taratasy firotsahako hovidiana. Ampahafantarina amin'ny peta-drindrina isaky ny bureau-ny OVEC ny lisitra ireo candidat ny ekena hifaninana.
Amin'ny 4 septambra kosa ny seni foibe no amoaka ny lisitra ofisialy ho an'ireo kandida manerana ny Madagasikara. Ny 4 ny volana septambra eo no vinavinaina anatanterahana ny tirage au sort satria tsy maintsy ho alahatra ireo le kandida reo ao anatin'le bileta tokana sy amin'ny panneau d'affichage lay toerana natokan'ny seni ametrahana ny peta-drindrina ho an'ny kandida tsirairay avy ao anatin'ny fampelezan-kevitra. 20 miliara ariary ny sandany fikarakarana ny fifidianana eny anivon'ny commune ka ny 20 miliara no ampiasain'ny seni amin'ny sokajina asa samihafa iomanana amin'ny fifidianana. Ohatra zany zao io le fanotana ny bileta tokana io dia nesorina tanteraka zany amin'ny seni fa ny ao amin'ny ministeran'ny vola sy ny toekarena moa zany no nandray ny engagement amin'ny fanatanterahana azy eo amin'ny imprimerie nationale. Tombanana anomboka ny farany volana septambra ary ho vita amin'ny 12 novambra kosa ny fanotana ny bileta tokana any amin'ny imprimerie nationale ho hiatran'ny fanazavana. Sehatry ny toekarena kosa indray ahita vokatra afaka volana vitsy ny mpisehatra toekarena sy ara-pizantany amin'ny lakan-dran'ny Pangalanina. Ny santatra ny fiatombon'ny asa ny sabotsy teo tao amin'ny renivohitry ny faritra Atsinanana ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina nanambara ny tenany fa tsy andrasana ela ny famatsimbola amin'ny ity tetikasa ity. Thierry Edouard sy Rivinirina Tekaleo. Manomboka zany ny fanamboarana ny lakan-dran'ny Pangalanina, ilay lalatsambo namboarana nampifandray ny Thomas Natrano Farafangana ary mirefy sahabo 450 sy 100 kilometatra. Ny sabotsy teo no ny santatra ny asany ny fitaovan'ny SMCC toy ihany koa ny fitokanana ireo toby fiantsonana ary ny fitoerana fanaraha-maso ny famovoizana eny amin'ny lakan-drano. Tombotsoa ara-toekarena sy ara-pizahantany no andrasana amin'izao fanamboarana izao ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ary notsindriny fa tsy afaka miandry ireo mpiara-miasa sy mpiray-ambonantoka avy any ivelany aloha ny tetikasa. Ny tetikasa Marokanina mantsy no voatondro hanatontosa ny asa fanamboarana tamin'ny taona 2014 saingy natomboky filoha Rajoelina avy hatrany aloha izany ny farany herinandro lasa teo. Tsy maintsy natao lahara-pahamehana ny fanaovana an'ity ary tsy nandrasana ny famatsimbola avy any ivelany fa manomboka ny asitsika fa mintsy matoky fa afaka volana vitsivitsy dia ho avy ny mpamatsy vola satria afaka roa andro zao tsika dia anao an'ireo hoe salon international du tourisme dia betsaka ny mpandrarah ho avy aty satria eto zany dia manomboka eto ny asa mandra-patonga ny mananjary io tariditsika hatrany afarafanganany mihitsy iena zany ny sarandalana na amin'ny fitateran'entana na amin'ny fitaterana olona sady ho akaiky kokoa satria jerevy tsara raha ohatra zany tsika zao eto miala eto Tomasina mba heritra reto ane raha ho an'ny farafangana tsika na mananjary tsy maintsy mbola miodidina be makany Antananarivo tsy maintsy mbola makany Fianaratsoa zay vao tonga ny manakary fa eto tsika tonga dia mahitsy sady mahita ny akanton'ny Madagasikara mahita ny akanton'ny zavakanto any kosa ny zavatra mananaina rehetrarehetra zany tombony lehibe. Watomboka amin'ny fanavaozana sy fanatsarana ireo toerana efa tena tsy azo ale amin'ny fampifandraisana ny Tomasina sy Mananjary aloha ny tiasa hoy ny fanazavana avy amin'ny APMF. Anisan'izany ny fikahona ny fidirana eo amin'ny siranatsambon'ny Tomasina, ny eo amin'ny ranon'ny Rasoamasay, ny eo Masoabe ary ny ao Masoameloka mba hazona ny alalandrano 2 metatra sasany ary sakany 5.0 metatra. Misy ihany koa ny asa fikaohana na dragazy ao an-dringitra izay mifototra amin'ny fanesorana ireo zava-maniry an-drano ao amin'ny farihana an-dringitra eo amin'ny 3 metatra toradroa eo mba azahoana ihany koa ny sakan'ny lakan-drano 5.0 metatra sy ny alalina 2 metatra sasany. Misy ireo asa fanadiovana miparitaka eo anelanelan'ny Tomasina sy Mananjary izay fikaohana ireo faritra mainty na point noir amin'ny toerana maro isan-karazany mba ahafahantsika ihany koa mahazo ny sakan'ny lakan-drano 5.0 metatra sy ny alaliny 2 metatra sasany. Ny fitondram-panjakana malagasy no mizaka tanteraka ny fisantarana ny asa ary manantena ny fahatongavan'ireo mpamatsy vola ihany anefa tsy mbola voatombana ny teti-bidin'ny asa saingy azo tsinjovina amin'ny fitaovana izany.
mahatratra 3 miliara ariary ity fitaovana fikaona ity. Amin'ny alalan'ity fitaovana ity dia hoaingana kokoa ny opération de manutention. Ankehitriny dia afaka miteny sy mirehareha eto amin'ny seranana sy ny faditseranana fa tsy mena mitaha amin'ny hahafahan'ny fitaovana fampiasa sy fahaizana mikirakira ny entam-barotra raha izay no asian-teny. Tokony efa hibaby ny vokatsoany ity fanamboarana ity ireo mpampiasa ny lakandranony mpangalanina. Anisan'ireo isitraka vokatra ihany koa ireo mpisehatra eo amin'ny fizahantany. Iankony ao Masoabe ary hitadiavana ny alalin'ny rano manodidina ny rametatra sy sasany sy ny sakany eo amin'ny 10 metatra. Mbola ho atsaraina ny pampany teknika mikasika ny vaovao izay nalefantsika teo andao Louis Saint anatin'ny dokam-barotra. Ary mitoy ny logité miditra tsikelikely anatin'ny vanim-potoana manasara taona isika mantsy amin'izao fotoana izao. Izay hoy ny météo no antony mahatonga ny hafanana sy ny orana indraindray eto afovoan-tany sy ny manodidina. Ao anatin'ny 3 andro avy izao dia hafanatra ny andro raha nambarany teknisiana mpamantatra ny mety ho toetry ny andro. Pierre Dindra Zafindramanana Sianja Rakotonoray no mitondra ny vaovao amintsika. Tsy mbola ampy ny fepetra minavinany météo ny fotoana mety isian'ny orana eto afovoan-tany sy ny manodidina. Fambara fa miditra tsikelikely ao anatin'ny vanim-potoana manasara taona kosa no antony mahatonga ny orana nilatsaka ny sabotsy lasa teo raha araka ny nambaran'ny tompony andraikitra eo anivon'ny météo. Araka izany dia hiakatra ny maripana ka ho tonga hatrany amin'ny 20 degré Celsius ny ambony indrindra raha toa ka 20 degré Celsius ny ambany ho an'ny eto afovoan-tany. Ny orana tsy dia mbola mahazo vahana loatra, zany hoe misy ny tandrivo-drahona kely aty amin'ny faritry ny ampovoan-tany, zany hoe Melaky, Vakinankaratra, Bongolava, Itasy sy ety Analamanga fa izay mbola atao hoe kely dia kely ohatran'ny tranga nisy tamin'ny Azabotsy teo zany. Ohatr'ireny satria ireny anisan'ny manamarika ny vanim-potoanany manasara taona. Ny anatin'ny 3 andro aloha maina tanteraka vokatr'izay mafantsika zany miamiakatra mihitsy ny maripana ambony indrindra. Ilatsaka kosa nefa ny orana ho an'ny faritra sasany noho ny fisiana andian-drahona. Tsy haritra ny izay orana izay any amin'ny reto faritra voalaza manaraka ireto. Ny orana alizay zany misy ho anilany Atsinanana, misy ihany koa ny any amin'ny ohatra hoe faritry Vatovavy sy ny aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana ny fisiana front izay mikasika ny morontsiraka Madagasikara ny lohany zany raha marimarina koa zany hoe tety frontal moa fiantsoana mikasika ny morontsiraka Madagasikara dia mitondra orana tandrivo-drahona mety matevitevina kely zany ho any amin'ny faritry Vatovavy indrindra. Raha tsy miova dia amin'ny volana Oktobra no hanomboka ny vanim-potoana ny fahavaratra, tsy mbola voafaritra nefa na ho lasa aloha izany na ho tara. Anisany manimba ny sosona ozone ny karazana etona sasany izay miditra tsikelikely eto amintsika ka ampiasain'ny olona eo amin'ny andavanandrom-piainany. Anomboka tsy hoela ny fanaraha-maso ireo entana misy entona izay amidy eny an-tsena araka ny fanazavana amin'ny taona 14 any ho any vinavinaina hiverina amin'ny laona ny sosona ozone raha voatandrina ny fampiasana ny gaz. Mbola Pierre Dindra Zafindramanana Sianja Rakotonoray no mitatitra ny antsiprin'izay amintsika. Ireto avy ny ampahany amin'ireo karazana entona ampiasain'ny olona amin'ireo fitaovana fampangatsiahana misy izay manimba aingana ny sosona ozone, ny R11, R12, R22, R502 sy ny maro hafa. Ny entona natoraly, CO2, isobutane, propane, ammoniaka sy ny rano indray kosa no azo ampiasaina araka ny fanazavana noho izy ireny tsy misy fiantraikany amin'ny sosona ozone. Isan'ny fanapahan-kevitra no raisina mba hisorohana ny fahasimbany ny sosona ozone ny fanaraha-maso ireo entona tafiditra eto amintsika. Dia eo koa moa zany ny fanofanana an'ireo partie prenante ozy izy tsika. Eo zany ny acteur izay concerné de près ou de loin amin'le gestion an'le produits chimiques. Dia ao zany ny technicien du froid, ny technicien frigoriste satria zareo no mikirakira ny sy manao réparation sy manao maintenance ny appareil reny rehefa simba. Dia zareo koa zany no mirécupérer an'ireny gaz reny mba tsy paritaka ny amin'ny tontolo iainana. Dia zareo zany tena anisan'ny tananjara toerana lehibe amin'le fikirakarana an'le gaz ny produits chimiques ireo dia zareo hofanina.
ao amin'ny stratosfera no misy ny sosina ozone miaro ny zava-mananaina amin'ny ultraviolet ateraky ny taratry ny masoandro mba tsy ho tonga aty ambony tany no asany 20 ka hatramin'ny 50 kilometatra ny ateviny. No ny ezaka vita ny firenena rehetra tao anatin'ny 2 amby 30 taona nampiarana ny fifanarana iraisam-pirenena natao tany Montréal momba ny fanafoanana ireo akora simika hampanimba ny sosina ozone dia efa andalam-pahasotrahana izy izao ary mety ho tavaverina amin'loana izy any amin'ny tapaky ity tonjato diavintsika ity raha toa ka voajantsika ireo fepetra ireo. Entanina ireo mpanafatra entana, ireo mpivarotra ary ireo mpanjiva mba hanaraka antsakany sy andavany ny voalazany didim-panjakana mikasika ny fanafarana gazy. Andro iraisam-pirenena iarovana ny sosina ozone androany nankalaza izay indrindra i Madagasikara androany ka nametraka ireo tanjona anatrarana izany. Fa tonga eto Madagasikara kosa ireo délégation mananiky ny 20 any avy amin'ny orinasa mpanjakana indonésiana. Tanjona ny anamafiorina ny fifandraisan'ny firenena rotonta eo ihany koa ny fandraisana anjara amin'ny fampandrosoana ny toe-karena malagasy. Iompana amina sehatra maro lafo noho izany ny fiara-miasa ka isan'ny voakasika izany ny arenan-kibon-tany sy ny tontolo ny fitaterana. Nanangona ny vaovao mom'izay miaro sorotso ravaka sy misara zafinjatofo. Voatselakory izay nanao tatitra ny faditseranana faharay kilao sy 770 grama ny volamena tratra saika avoaka ny sokosoko eny vato. Teo anelanela ny volana jona hatramin'ny septambra. Nokasaina aondrana ny Mombay ny 570 grama amin'ilay volamena raha toa ka saika alefany amin'ny nosy Maurice ny 530 grama. Mba izy fiatraikany amin'ny fampandrosoana ny toe-karena ny fahaiza mitantana ny arenan-kibon-tany vonona ifanakalotra kefa amin'ny Madagasikara i Indonesia. Jadi memang Indonesia juga seperti Madagaskar mempunyai banyak sekali mineral yang sudah dieksploitasi. Ada mitovy amin'ny Madagasikara ihany no nandalovan'ny firenena indonesiana fony taloha indrindra teo amin'ny resaka exploitation illicite sy ny fanoranana tsy ara-dalàna ireo vokatra toy ny volamena sy ireo bauxite izay misy amin'ny faritry Papua Indonesia iny. Izay mihitsy no antony mahatonga anay eto Madagasikara mba hahafahanay amin'ny fanakalotra kefa amin'ny zareo eto Madagasikara mba hahafahany mahay manao an'izay resaka gestion minière izay mba hisy ankony lehibe ho amin'ny vahoaka malagasy indrindra amin'ny fampiroboroboana ny ekonomi any Madagasikara. Pengalaman kita ini akan dapat lebih mempercepat pertumbuhan dalam pertambangan industri pertambangan di Madagaskar. Jadi kita harapkan ekonomi Madagaskar dapat lebih cepat berkembang. Firenena isan'ny nahavita nampivoatra ny sehatry ny asa tanana ihany koa i Indonesia ka hanampy amin'ny Madagasikara amin'ny fampivoarana ny orinasa madinika sy salantsarany. Ahoana ny fomba ahitana an'ireny modèle na petite usine clé en main ireny ahafahantsika mitondra azy ireny eto Madagasikara. Izay koa zany sehatrasa tena hoe irana amin'ny Indonesia. Ary ny farany moa zany dia ny eo amin'ny ataontsika hoe industrie stratégique. Raha fantatritsika antsika manana eritreritra hanao ny cimenterie pharmaceutique, hanao ny ao amin'ny panneau solaire dia raha nitatsika teo zany zareo dia manana an'izany traikefa zany ihany koa izay afaka hanaovana fiaraha-miasa rehefa tonga ny fotoana mampity an'izay. Mananika ny 20 ny délégation avy amin'ny orinasa mpanjakana indonesiana tonga eto Madagasikara. Délégation izay misahana sehatra maro lafy, ny arenan-kibon-tany, ny resaka fotodrafitrasa, ny lalam-by, ny banky ary ny resaka fampiasam-bola. Tanjon'ny fitsidiana ny anamafiorina hatrany ny fiara-miasa ny firenena rotonta ka amin'ity iompana kokoa amin'ny resaka fitaterana sy ny fitrandrahana arenan-kibon-tany ny tetikasa iarahany gouvernemanta indonesiana amin'ny Madagasikara. Madikala fomba hafa isika mbola andalam-pikirakirana aloha ny naoty rehetra tamin'ny fanadinana BEPC teo ny eo anivon'ny fampiadidinina Antananarivo izany. Vinavinaina amin'ny zoma ho avy izao kosa no hivoaka amin'ny fomba ofisialy ny valim-panadinana. Efa maro kosa nefa ny any amin'ny faritra noho ny valy ho tamin'ity fiandohan'ny herinandro ity fenoaja Ariana sy misara zafinjatofo. 50% ireo naoty no voarakitra anaty solosaina tamin'ny andro voalohany nanaovana izany ho an'ny falim-piadidim-pampianarana Antananarivo renivohitra. Ho eza notratrana rahampitso
ny 50 ambiny mba ahafahana miroso amin'ny dingana manaraka. Anisan'ny be mpiarina indrindra ny fahampiadiam-pampianarana Antananarivo renivohitra izay nahatratra 7,000 na mahery ireo tonga na hiatrika ny fanadinana raha toa ka mahery ny 7,000 izy ireo no voasoratra anarana. Aorian'ny fampidirana anaty soseny ireo natin'ny mpianatra dia iroso amin'ny fanamarinana ireo noty ireo tompon'andraikitra ho jerena izay noty mety mifandiso na izany teo amin'ny fandrafetana anaty sosena na tamin'ny fanonana ny noty. Amin'ny alakamisy izany no anaovana ny délibération mba ahafahana mamoaka ny valim-panadinana ny zoma. Raha ny any amin'ny faritra kosa efa maro no nivaly izany fanadinana BEPC izany. Sisko 20 hatreto no efa namoaka ny valim-panadinana toy ny any Ambatolampy, Ambatomainty, Ambositra, Andapa, Anzorobe, Akazoabo, Atamfotsy, Antsalova, Antsirabe voalohany, Befotaka, Belo, Benenitra, Besalampy, Betafo, Faratsio, Yakoda, Ikalamavony, Isandra, Ivohibe, Mananjary, Mandoto, Midongy Sud, Morafembe, Sambava, Soalala, Soavinandrina, Tsaratanàna ary Lalangina. Famisetry ny fitaterana amin'ny zoma faharoapolo ny volana septambra ao no tsy maintsy mifindra eny amin'ny tobika antsonina ny fiara-maky eny Andotam-penaka ireo coopérative tsy manana-dalàna ao Ambodivona. Isy ny fitsiriana manokana ho atao eny an-toerana hijerena izay manaraka na tsy ny fenitra napetraka sy manaraka ny didim-pitondrana misy. Tokony tsy ho sakana amin'ny fitaterana ny fifindrana eny an-toerana satria hanamora ny famoivoizana ny lalam-baovao mivoaka eny Paipasy mihazo ny lalam-pirenena faharoa rehefa vita tanteraka. Tsy misy atahorana ny fotodrafitrasa eny Andotam-penaka raha ny fanazavana hatrany fa malalaka ary afaka andraisana ireo coopérative mampitoy ny renivohitra sy ny faritra Atsinana ny Nosy. Ijery lafim-baovao hafa indratsika fitsarana ny raharan'ireo mpanao gazety. Fantatra fa ny alakamisy ho avy izao no ivoaka izay didim-pitsarana mikasika ny mpanao gazety izay niakatra fitsarana androany. Mpanao gazety izay ahitana ny Nadiara Onimanalina talen'ny famoahana eo anivon'ny gazety Le Quotidien, Arfine Elso gazety Valsoa ary Mahery 24 heures matin sy Patrick Andriamisa talen'ny kolotsaina eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra. Ratsahivona fanalambaraka ny tafika malagasy ny fitondram-panjakana no voalaza fa vesatra anenjehana azy ireo manoloana ny famoaham-baovao mikasika ilay helikoptera niditra tao amin'ny kianjan'ny Mahamasina ny 30 aogositra lasa teo. Naharitra adiny roa sasany fotoam-pitsarana ireto mpanao gazety miisa 3 miaraka amin'ny taleny kolotsaina eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra ireto. Nahafahan'ireto voapanga ireto nanazava tamin'ny mpitory ireo antony sy mikasika ny namohan'ny vaovao. Taorinan'izay dia tapaka fa ny alakamisy ho avy izao no ivoaka ny didim-pitsarana mikasika ity raharaha ity. Mangataka ary matoky tsara izy matoky izahay ny fahendren'ny fitsarana taoriny reny tsika hoe procès lava dia lava fa misaotra ny fitsarana koa izahay na mianay fotoana zany ahafahany nanazava hoe inona marina ny zavatra tena nitranga ary inona marina ny zavatena nisy. Ho an'ny mpanao gazety izay nanatrika ny fotoam-pitsarana androany dia samy nanana ny heviny ihany koa izy ireo manoloana izany fotoam-pitsarana izany. Le antsika teto tsy dia hiditra loatra amin'ilay votoatiny amin'ny hoe marina na tsy marina le diffamation de fausse nouvelle, diffusion de fausse nouvelle mialatsiny fa nisy koa teo hoe atteinte à la sûreté de l'État dia ilay solitenany tafika malagasy teo hitako tsy dia naharo loatra n'ilay mpitory izy mitory zany betsaka ny sahirana izy ihany namaly azy dia midika ihany koa zany fa malalaka ny fiarovatena n'ilay mpanao gazety namantsika mitory tao anatin'izay. Ny filohany ho lavitry ny mpanao gazety Gérard Rakotonirina kosa nefa dia nanindry ny mahazava-dehibe ny tokony anajany ny mpanao gazety tsirairay avy ny sata mifeny asa sy ny antsoina hoe éthique et déontologie. Tsy tena nevony polisy niafatra ho an'ny mpanao gazety alohan'ny tena dia hoe ajory reto ny éthique sy ny déontologie kanefa rahantsika malala koa fa tsika tsy afaka miala amin'ny tompon'ny orinasa izay manana ny firehana na te hanajany io na dia tena teo maty hanina tanteraka ary tsika eo amin'ny asa
io mbola manelingelona tsika io isan'ny voaresaka fotoana maharitra nandritra ny fotoam-pitsarana androany ny dingana maro azona rahana vao tonga tamin'ny resaka fitsarana toy izao raha amin'ny lalan'ny asa fanaovan-gazety raha teo azon'ireo voatotoina ny mampanao fantsiana noho ny mety ho fahadisoan'ny vaovao raha tsy ahivina fanalambaraka ny tafika malagasy sy ny fitondram-panjakana no iampangana azy ireo manoloana ny famoahana vaovao mikasika ilay helikoptera niditra tao amin'ny kianjan'ny Mahamasina ny 17 volana aogositra lasa teo ankoatra ny voany izany tamin'ny gazety ny ahahina azy ireo ihany koa ny famelezana vaovao tsy marina. Anivelany kosa tombo famokaran-tsolika lehibe indrindra maneran-tany tao Arabia Saodita no niarana ny fanafiana ny sabotsy lasa teo. Tsy misy ny maty na ny ainana foy vokatry ity fanafiana ity saingy nahita mpisondrotany kosa ny vidin-tsolika maneran-tany isan'izany tao azy izay niakatra 100 nanomboka androany maraina nilaza ho nanao ity fanafiana ity moa ireo mpioko otisa raha toka ny iraniana kosa no nambarany flo amerikana fa tomponantoka tamin'ity fanafiana ity. Roa andro taorian'ilay fanafiana antranga teo anivony ireo tobo famokaran-tsolika lehibe indrindra teto Arabia Saodita tsy nitsaha niakatra ny vidin-tsolika maneran-tany tao azy manokana niakatra hatrany amin'ny 100 ny vidin-tsolika nanomboka androany maraina fisondrotana izay nanodidina ny 5 hatramin'ny $10 eo vokatry ity fanafiana ity dia niainatra any amin'ny antsasamanila raha oharina amin'ny teo aloha ny fahafahan'ny Arabia Saodita mamokatra solika izay miteraka fahabangana 900 amin'ny famatsiana solika maneran-tany. Nilaza ho tomponantoka tamin'izao fanafiana izao moa ireo mpioko tisy raha toka nampangan'ny flo amerikana ho nanao izany koa sy Iran. Nilaza ho vonina amalifaty izay tena nahavandozy Donald Trump aorian'ny fanamarinana ofisialy avy amin'ny Arabia Saodita izay tena ambadika izao fanafiana izao. Ankoatra io dia nanome alalana ny ampiasana ireo tahirin-tsolika ny Amerikanina isorohana ny fidangana vidin-tsolika nateraka ity fanafiana ity ihany koa ny flo Trump. Tetsakilany dia nitoroka ny fitondrana Amerikana ho mpanakorontana sy fototry ny olana rehetra mitranga ao Moyen-Orient amin'izao fotoana ny flo iraniana Hassan Rouhani. Isan'ireo manohana ny Arabia Saodita sy ny Émirats Arabes Unis États-Unis ny Amerikana no mpamatsy fitaovam-piadiana ary mitarika ireo hetsika miaramila. Na eo aza nefa izay tsy fifankahazony eo amin'ny États-Unis sy Iran izay dia nambarany teo anivony Maison Blanche fa tsy mandahy ny sin'ny fiaonana eo aminy sy ny flo iraniana Hassan Rouhani velively Donald Trump. Ho an'ity poniny iray eto Riyadh renivohitry Arabia Saodita ity dia nisy tanjona manokana nokendreny ny fanafiana ny tobo famokaran-tsolika teto an-toerana indra nambarany. Raha everina fa ny iraniana ny tomponantoka tamin'iny tsy Arabia Saodita irery ihany no vo ao anatin'izany nambaran'izy ireo mantsy fa azony Iran atao tsara ny mamela ny États-Unis n'aiza n'aiza ankoatra io dia nambarany mpitondra iranana ihany koa fa vitan'izy ireo ny manova ny vidin-tsolika rehefa raranareo tsy hamokatra solika izahay dia tsy maintsy amalifaty koa manoloana izany ho ihany ity ponina iray ity. Raha tsy ahivina tsy voasamba no nisy fanafiana nataon'ireo mpioko tisy tahaka izao teto Arabia Saodita tamin'ny volana May teo ny farany izay valifaty taorian'ny daroka bomba nataon'ny Arabia Saodita tany amin'ny faritra iray izay ambany fifehezan'izy ireo tany Yemen. Tsara ny manamarika fa tsy nisy ireo niaram-boina tamin'ity fanafiana ity raha nitatitry ny minisitry ny ady-tany saodiana hatrany. Ao Algérie kosa indray ho tanterahana ny 12 Desambra ho avy izao ny fifidianana flo am-pirenena ao Algérie araka ny fanambarana ofisialy nataon'ny flo mpisolo toerana amin'ny tantana vonjimaika any an-toerana Abdelkader Ben Salah Omaly. Fanontaniana mipetraka kosa taorian'io fanambarana io ny hoe ampitsahatra ny fidinana an-dalambe sy ny fihetsiketsihana lavareny izay nataon'ireo mponina any an-toerana ve izany sa tsy. C'est une date dont les Algériens daty anamarika ireo Algériana ny andro ny alakamisy 12 Desambra ho avy izao. Daty voatondro anatanterana ny fifidianana flo am-pirenena eto Algérie izay sambany tato anatin'ny 20 taona nitondran'ny flo teo aloha Abdelaziz Bouteflika. Ny flo mpisolo toerana mitantana vonjimaika ny Algérie amin'izao fotoana Abdelkader Ben Salah no nanao ny fanambarana izany tamin'ny fomba ofisialy tamin'ny alalan'ny fahitalavim-panjakana teto an-toerana Omaly Lahady. Daty izay niarahana ireo mpitantana eto Algérie nanapaka isan'ireo ny lehibe ny état-major-ny tafika ny General Gaïd Salah isan'ireo toteny eto an-toerana taorian'ny famiatra-pialan'ny flo Abdelaziz Bouteflika ny 2 aprila lasa teo.
Isan'ny lomareny filompitsolon-toerana ankoatr'izay fanambarana ny daty hanaovana ny fifidianana filoham-pirenena eto Algérie izay ny ananganana voamera nasionaly. Maleo tena isan'ny fifidianana rafitra izay anaramaso ny dinga ny fifidianana iray manontolo. Fanontaniana mipetraka kosa amin'izao fotoana ny hoe ampitsahatra ny fidinana an-dalambe sy ny fihetsiketsehana lavareny ataon'ireo Algériana marobe eto an-toerana ve izany sa tsy? Fihetsiketsehana izay tsy ahivina fa isana tonga ny famiatra-pialan'ny filoha teo aloha Abdelaziz Bouteflika ary mitaiky ihany koa ny amongorana tanteraka ny rafitra Bouteflika manontolo. Fanovana rafitra tanteraka izay no takian'ireo mponina. Izay koa aloha no malakatina amin'ny pejy ny vaoza misongadina tamin'ity androany ity ampatsiavina aminao izy ireo. Ho hita amin'ny petarindrina isaky ny Braony Ovek ny lisy ireo candidat ny ekena hifaninana amin'ny fifidianana ampentanàna sy mpanolo-tsaina. Ahita vokatra afaka volana vitsy kosa ny mpisehatra ara-toekarena sy ny ara-pizahantany amin'ny fanamboarana ny lakandran'ny mpangalanina natomboka ny sabotsy teo izany asa fanamboarana izany. Ary anatin'ny telo andro ho avy izao dia afanatra ny andro ranona maran'ny mpamantatra ny toetry ny andro. Ary fantatra fa avinavana amin'ny zoma ho avy izao no ivoaka amin'ny fomba ofisialy ny valim-panadinana BEPC. Io koa nanarahantsika ny fahafantarana fa amin'ny araka misy izao ny ivoaka ny vidim-pintsarana mikasika ny mpanao gazety izay niakatra fitsarana androany. Ny akon'ireo lalao ara-panatanjahantena tahaka ny mahazatra no arahantsika ao anatin'ny Desport ao anatin'ny tapany faharoa ary amin'ity alina ity ihany koa isika dia fanontaniana mifandray amin'ny lalana sy ny zotra pitaterana no fanontaniana petraka teto anatin'ny Oyanao. Andeha isy vetivety atao anatin'ny dokam-barotra ary dia miverina eto aoriana izay.